Tanjonay en tant que mpanao mozika aloha déjà dia mizara ny hoe ny principe anay zany, zay moa somary engagé zay ny fihiranay. Dia en tant que rocker indray an, tsy dia tena manana an'ilay idée loatra hoe on fait ça pour le public zany raha zay manokana. Fa rehefa tia izy tsara, rehefa tsy tia izy dia zay zany, le goût ça se discute pas zany. Be filana aho nefa zato ampandriny Te ho tafa tena leo le tsindriny Be sorongola nefa te hilalao volo Tsisy saina mitoretraka am labalarolo Eddy Andrianarisoa, chanteur, mpihira moa zany, mpihira ao amin'ny tarika Dizzy Brains sady leader no manager. Ny zavatra rehetra momba ny groupe. Il est impossible de s'asseoir dans la vie. Fa au début aho somary nirona kokoa tany amin'ny resaka rap tamin'izaho mbola tanora kely zany fa taty aoriana vao ohatran'ny hoe nanomboka liana kokoa tamin'ilay monde-na rock zany, nanomboka tonga teto ny facebook sy ny internet nanomboka vulgariser kokoa. Dia teo nanomboka niditra cyber sy ohatr'izany dia lasa liana tamin'ilay monde-na rock. Dia nandeha teny dia nanononanao groupe kely, groupe de collégiens moa ny filazan'ny olona azy hoe mihira any am-pianarana, midikiditra studio kely ohatr'izay. Dia un moment amin'izay hoe hanao hanao zavatra matotra hoe hamoron-kira sy hiseho sehatra izany. Dia nisy ny opportunité moa nankany an-dafy tamin'izay tany tany amin'ny Transmusicales de Rennes, dia teo ilay choix, teo amin'izay ilay sampanana hoe ahoana, mbola hanohy hianatra ve dia manao mozika à côté ihany sa tonga dia manao mozika fotsiny, dia nisafidiana hoe ndao hanao mozika fotsiny dia nanomboka teo izay nanao tournée amin'izay, tournée mondiale sy mandrak'ity ny androany. Comment on dit ça hoe resaka réseautage be ilay monde-na culture artistique eto. Hoe mila mahalala olona ianao, mila manana projet matotra koa ianao fa tsy hoe fa tsy hoe projet manidina be fotsiny fa mila zavatra écrit bien écrit tsara, mila manana réseau any an-dafy koa ianao raha te hampandroso an'ilay izy, manana expérience ihany koa. Rehefa manangana réseau anankiray surtout amin'ny monde-na artistique zany dia mila fantatrao daholo ny zavatra miainga artistique eto. Na resaka théâtre io na film io na hira io na tout ce qui peut toucher zany la culture eto amle monde ipetrahanao de mila fantatrao daholo de alehanao de mi-propose enao hoe za olona ohatr'izao, misy resaka io zany resaka humain entre humain be fa tsy vitan'ny hoe am'zao moa efa ohatran'ny hoe mandefa MP zay de efa mi-réseautage ozy izy ny olona zay nefa c'est pas ça du tout le izy fa tena hoe Mila milona miaraka amin'ilay olona ianao. Nenaha moa ny atohako angambany, tsy hoe atoa moa izany e, fa ny avantage-ko sy ny chance kely nananako, za efa à peu près ohatran'ny hoe nihodina nanana expérience zany. Efa tany Corée zay, efa tany Canada, efa tany Maroc, efa tany Europe, Allemagne sy ny retraretra. Dia ohatran'ny hoe ni se baser-n'olona kokoa tamin'izay expérience ananako depuis efa 14 ans izay le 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 zavatra teneniko zany rehefa miresaka aman'olona de lasa mi-créer réseau ho azy. Pays anankiray de samy manana ny kolontsainy ny pays anankiray de ny eto Mada moa mbola somary miaina ao anatin'ny hoe tontolo assez tropical sy évangélisé kokoa angamba ny tontolo eto raha resaka mozika de zay ny tontolo eto tsy omena tsiny le izy fa zay ny eto. Dia somary mafimafy rehefa manao live ianao satria le même tête koa ohatran'ny araka ny teninao no hitanao hoe io ry itsy any itsy dia itsy any itsy miha-antitra ry izao na hay niteraka ry olona ry izay le izy. Fa ny any an-dafy a, izy curieux, curieux amin'ny zavatra découverte zany hoe iza indray itony. Dia tiany le izy dia mividy ny disque anao izy dia lasa miteraka miteraka ressource ho anao zany le izy hoe misy misy miheno ny hiranao anaty youtube, lasa mahazo vola ianao, misy miantso ianao ary zay le izy fa ny eto manao ray ianao dia dia zay, zay moa ny tontolo le izy. Ny amin'ny 22 tena initiative anay personnel sy ny FM le izy. Hoe nantsoina ny IFM dia vonona ny IFM dia izay koa efa vonona efa ela dia ndao atambatra amin'izay ndao atao ilay izy an, le but c'est de vraiment zany hoe parler de la musique rock à Mada. Ça va pas juste se centrer eo aminay zany ilay izy hoe Dizzy Brains io fa tena niezahako mihitsy ilay izy hoe ndao asorina ao anatin'le le noyau Dizzy Brains le surtout le resaka conférence. De resahantsika ny tout ce qui est monde du rock eto a, proposer-na solution surtout, satria monde na rock eto somary underground be zay, underground, mbola underground ny underground ary ny tena marina. Mbola somary réticent ny olona par rapport am'le hoe vao manao rock ianao de devoly, lava volo be, manao mainty be. Za zao zao jere tsy nga moa maninona, fa zay le izy hoe misy zavatra tokony amboarina par rapport amin'ny fijerin'olona n'le monde le rock. De zay no atao amin'ny 22 io, hoe quelque part le izy misy image mila tiana hiampita ihany, hoe le izy nge zavatra mahafinaritra sy écoutable sy afaka hoe zavatra prospère ihany rehefa tena misy manohana de Mba.